Mety efa tsapanao ve fa misy tsiambaratelo ny fandresena ao anatin'ny Tenin'Andriamanitra? Ao amin'ny Isaia toko faha-33, andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-16, dia izao, Indro omen'ny Tompo anao izany tsiambaratelo ny fandresena izany. Isaia 33, 15 ka hatramin'ny faha-16 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Izay mandeha amin'ny fahamarinana sady miteny zava-mahintsy, izy no honina amin'ny avo, izay hohaniny dia homena azy, ary ny rano hosotroiny tsy ho diso. Izany ny tsiambaratelo. Aza mitady zava-tsarotra eo amin'ny fiainana, fa indro omen'ny Tompo anao ny tsiambaratelon'ny fahombiazana amin'ity andro ity, hoy Izy hoe, Izay mandeha amin'ny fahamarinana sady miteny zava-mahintsy, izy no hionona ao amin'ny avo.